Wani urumbetsika iresaka kosaindray makasika ny vokatratsy napetraky ny eminaty mandray ny andraiky ny avoko ireo mpitondra any urumbe amin'ny fanarenina vonjimaika ireo fotozavitrasa amin'ny fitsinjarana fanampiana ho an'ny trabona vokatry ny rivodoza eminaty ifarany teo ivoibesy akora distrika tena mila famonjena aingana fanadiadiana Sami Madani and Rectatan Rifias of Kuru Sultana Panzakana and Yantura Namdelala ni SRGRC, as a Tari and Ramadu Governor Sini Prefiniusi, a Malona ni Fasmana Sita Kaitan of Elan Rifduza Emnatita Tiamni Farta Yurumbe, a Tony Fanisura ni Layazun Ban and La Pirena Fafit to Tsaraman Rusu Iusi, Nanetana Nanita Namarj Niran Europe to the Sifuknul and Daina Canap Virna Angen and Fifa Mivuzan. Nusdieni rocha buina ravachan kan meni zet slambon tanana arak zetat mutulura na izay ilanya davanandro revoter na tup tam nisi debergement ma mepona ni fiza apasalamana zireo are azwant kan filaminana intram ni fitin zarana ni fanapina wan rocha buina ni guvernuran fart manatrat kan telo kwe tukun uzarena arakan tukun wizi si misy volana ariary alainareo amin'ireny vahoaka ireny ho an'ny trabona ireny ary ny trabona dia efa nomenareo liste raty aminay taty ka aoka mba hipaikana amin'ny vahoaka izay tena trabona ireny fanomezana nomenay ireny fa tsy sanatria akory hoe ahodikodina le izy na angalana vola na anaovana zavatra tsy fantatro any amin'ireny vahoaka ireny fa tsy hanaikan'izay tokoa aloha zahay fa dia tsy misy ataony fa nadiadiana fanaraka an'izay noho ny fahatapahany lalam-pirenena fafito eo amin'ny PK 732+200 ao Manombe andohan'ny lakaka nizay fotiny favoazana ny governoran'ny Orobe vokatry ny fandraisana andraikitra dia efa mitohy ny fifamoivozana amin'ny alalan'ny fivilindalana 20 kilometatra namboarin'ny fitalevaparitry ny azavavety any Orobe ny fitondram-panjakana izay taritin'Andriamatoa filoham-pirenenan'Andry Rajoelina dia tsy miandry fotsiny hoe tapaka ny lanana dia samy mpampijerijery eo fa tsy maintsy nandray ny andraikitra nyfanandrify aminy amin'ny alalan'ireo ministera ny asa vaventy zany no nanaovana an'izao asa izao mba hisian'ny fitohizan'ny fifamoivoizana makana amin'ny atsimandrefana sy ny Orobe sy ny makana amin'ny any avaratra any iny Raha araka ny antontan'ny zavonjimaika navoaka ny CRGC farany ny 24 febroary teo dia mahatratra 8,700 aloha hatreto ireo olona traboina avy amin'ny tokantrano 6,700 hatranolontsotra misy 15,700 no simba ary valiny tranom-panjakana fambolena hatrany amin'ny 7,900 hektara no potika Ny distrika ny akora sy voibe no tena vomafy manapitrotraka ny fahatarany ny fahazahoana ny tontanisa ny tsy fisian'ny fifandraisana ny voibe hatramin'izao.